Ny 20 desambra marika ravalomanana. Filoham-pirenena tao anatin'ny Repoblika fahatelo i marika ravalomanana, mpanao politika fantatry ny maro ary mpandraharaha nanorina sy tompon'ny orinasa Tipiko. Tany Amerika sinona no naterahan'ny filoha marika ravalomanana ny 20 desambra 1927 sy arivo, zanaky tompoko Lara Jaona René sy tompoko vavarazana manana Hélène. Ny sekoly FJKM Ambatofotsy Anjeva sy ny sekoly FJKM Vignay Ambohimalaza ary ny sekoly FJKM Ambatomanga no isandrana molavola azy. Efa nandalina ny sampana teknika tany Fianarantsoa ihany koa ity olo-malaza iray ity. Tao aoriany navitany fianarana teto Madagasikara dia nandalim-pahaizana tany Allemagne sy tany Suède izy ka tamin'izany nahazoany mari-pahaizana ambony momba ny agronomia. Ny taona 2027 sy arivo no nanorinan'ny orinasa Tico tao aoriany nahazoan'ny orinasa Le Pompa izay mpamokatra yaourta sy dobera no tantanin'ireo vazaha. Efa namatsoro nono ho an'ireo toerana maro samihafa izy ny taona 1997 sy arivo no nirotsahan'ny filoha marika ravalomanana teo amin'ny sehatra politika. Nirotsaka tamin'ny alalan'ny fikambanana Tico iarivo tamin'ny fifidianana izay hompentanana Antananarivo ny volana desambra. Ny 5 oktobra 2020 no nanatitra ny antota taratasy makandida ho filoham-pirenena azy teny amin'ny fitsarana avon'ny lalam-panorenana Andriamatoa marika ravalomanana. Nombambady aman-janaka tendy nanentanany tamin'izany ny hoe aza matahotra minoa fotsiny andy. Noho ny fifanoherana teo amin'ny vokam-pifidianana izay natao ny 15 desambra dia nirotsaka an-dalambe ireo mpanoana filohan'ny marika ravalomanana ary nitaky ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Nikatso ny raharaham-pirenena indrona nao fianianana izy ka ny voalohany dia 20 febroary izay tsy nankatoavin'ny vondrona iraisam-pirenena voaterina nao fianainana fanondrona indray ny 6 May ny taona 2020. Ny taona 6 fito fanondrona indray ho filoham-pirenena malagasy tamin'ny tahabato 4/75/17 ny Madagasikara amperinasy na mapa ny drafitrasa fampandrosoana nentony ho an'ny Madagasikara. Ny taona 5 no ny fihetseham-bahoaka notarihan'ny filoha Andry Rajoelina izay be ny tanàna Antananarivo tamin'izany fotoana izany dia voatery nametra-pialana teo amin'ny mahafilom-pirenena azy ny filoha marika ravalomanana ary lasa nitoetra ao Afrika Atsimo. Tsy ny sehatra politika fotsiny nahalalan'ny maro an'ity olo-malaza ity fa teo amin'ny sehatry ny fiangonana ihany koa. Izy no filoha lefitry ny FJKM eto Madagasikara ary tsy nitsatra nandray anjara tamin'ireo hetsika ara-pinoana rehetra nisy teto. 20 desambra 1950 sy arivo ny antomboan'ny ady teo amin'ny Frantsa sy Madagasikara ny amiraly bien-aimé no nitarika ny miaramila frantsay nanafika ny toamasina.